Faly miarabantsika tsirairay avy indray tonga eto fandraisana nymofina iny sika amin'ity lakamisy maraina fa 20 volana jona ity amin'ny sotran'Andriamanitra isika fa mbola meny fitiavana hatrany ary izany tokony hanosika antsika mandrakariva hanao ny tsara. Alohan'ny dirantsika ny hamofina inan'io dia hivavaka isika. Rainay tsara Andriasan-danitra mbola velom-pisaoranao izahay ny amin'ny fitahiana sy ny fitantananao anay. Misaotra iray ho fa manome zava-tsoa anay tokoa ianao isa maraina. Ary isan'andro izay tiana ihany koa izahay mba voavolavola ny teninao ka anao ny tsara indrindra hatrany ary mifidy ny lalana tsara. Fa miasa ao anatinay tsirairay avy amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Lohateny mofinainantsika androany dia manao hoe velona ho an'ny hafa. Nalaina amin'ny Matio 20:20 manao hoe fa tahaka izany ny zanak'olona tsy tonga mba ho tompoina fa hanompo ka nolotra ny ainy ho avitra isolon'ny maro. Amen. Tsy natao hivelona ho an'ny tenantsika tokoa isika, velona ho an'ny hafa Kristy fony izy teto amin'izao tontolo izao, tsy tonga ho tompona izy fa hanompo raha tahaka ny fiainana eto an-tany na mahakasika ny fiainan'i Jesosy no diniantsika ary raha-panarany dian'i Jesosy ianao dia milaza ho anao izao tontolo izao manao hoe banjiny lehilahin'ny Kalvaria. Mitarika ny hafa eo amin'ny lalan'ny fahamarinana ianao amin'ny alalan'ny fisehoana ny oratra izay asehoanao. Ny fahotana izay kolokoloina indrindra dia tena mampisaraka antsika amin'Andriamanitra sy mahatonga aretina ara-panahy maro dia ny fitiavan-tena izany. Tsy misy fomba anankiray entina anakinana amin'Andriamanitra afa-tsy amin'ny alalan'ny fandavan-tena ihany. Ary tsy afaka manao na inona isika raha amin'ny herin'ny tenantsika ihany, fa afaka manao zava-dehibe ary manao soa ihany koa ny hafa amin'ny alalan'Andriamanitra izay mampahery antsika. Ka ho afaka amin'ny ara-tsy ny fitiavan-tena isika, tsy mila makany amin'ny mpanompo sanky isika mba ahafahantsika manantona amin'Andriamanitra sy ahafahantsika manao ny fanoloran-tena mba hanana ny fiainana mba ahafahana manampy ny hafa sy tsy tia tena ao aminy, ao amin'ny fiangonana ary eo anivon'ny namana sy ny mpiara-miasa amintsika ny tokony hanaovantsika an'izany. Hoy ny apôstôly Paoly ao amin'ny Korintiana 2:5 manao hoe maty isan'andro aho hozy izy, ny fahafatesan'ny izaho isan'andro eo amin'ny raha madinika atao amin'ny fiainana no mahatonga antsika ho mpandresy. Baiko mazava amin'ny mpanaradia azy rehetra Andriamanitra mba hanao soa amin'ny hafa amin'ny alalan'ny hery miasa manginananany sy ny fahafahamanaony, azahoany fahafahampo sy fiadanana mamy ao am-po sy fisainana ho an'ny hafa ary valosoa ampy tokoa izany. Tsy eto tany ihany io valosoa io fa mihoatra noho izany ary voamariky ny anjely sy mamirapiratra ao anatin'ny bokin'ny fiainana mantsy ny adidy tsirairay atao ampahatokena sy tsy ampitiava-tena. Tsisy olona hevitra ny tombontsoan'ny tenany na hitady izay mahafinaritra azy fotsiny any an-danitra. Ny ahasambatra an'ireo mpony lanitra manodidina azy izany no katsahany indrindra. Izao no tsony tsarovintsika raha tiantsika ny hiara-paly amin'ireo mpony lanitra ireo any amin'ny tany vaovao dia ny fitsipiky ny lanitra ny tsy maintsy mifehy antsika dia ny mbola ety. Izany hoe ny mahasoan'ny hafa aloha vao ny mahasoa ahy. Ny fitiavako ny hafa no manosika ihany koa anao ny soa mandrakariva satria i Kristy efa tiantsika. Amen. Rainay tsara Andriasan-danitra mbola misaotra anao izahay ny amin'izany fitiavanao anay izany. Mangataka aminao izahay Tompo mba mampianarinao hanao ny tsara mandrakariva, hanao ny soa ka tsy hitady izay mahasoa ny tenanay izahay fa hitady izay mahasoa sy mahasambatra ny hafa. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Yeah.